Tsikaritra kosa tatoato indrindra fa tao anatin'ny 3 volana izay dia tsy mitsahan'ny tombo ny fiakaran'ny vidim-piainana teto Madagasikara. Tampaka nandritra ny fivorian'ny comité monétaire eo anivon'ny banque foiben'ny Madagasikara fa akarina 5 isanjato ny antsoina hoe taux directeur ary tazomina kosa ny tahan'ny tahiry tsy maintsy ananana. Tanjona ny andraisana anjara amin'ny ady amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Mbola Claude Arasoluson sy Mamrasoany Evatrany. Manomboka amin'ny faha 12 Mei avy izao dia akarina ho 5 isanjato ny taux directeur raha toa ka 3 isanjato izany teo aloha. Tsy miova kosa ny coefficient de réserve obligatoire fa ho tazomina ho 13 amzato. Izay no fanapahan-kevitra noraisiny komity araboly eo anivon'ny banque foiben'ny Madagasikara izay nivory tamin'ity herinandro voalohan'ny volana Mei ity. Tanjona ny hamaritoerana ny vola sy hiadiana amin'ny fidangan'ny vidim-piainana. Ny asa sy andraikitra apetraka amin'ny banque foibe moa araky ny efa fantatrareo ao anatin'ny SATAMFEA zany dia ny miezaka contribuer à la stabilité monétaire interne et externe. Ny ataontsika hoe stabilité interne dia ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ao anatin'izay fiakaran'ny vidim-piainana zay dia fantarareo tsara fa maromaro ny antony mahatonga ny fiakaran'ny vidim-piainana misy composante maromaro izy io ary ny anankiray amin'izy ireo dia ny abetsaky ny vola kirakiraina ato anatin'ny toe-karena mihoatra ny filan'ny toe-karena. Ny aspect demande tinady zany no tena ezahany banque foibe azony fehezina. Ny fanapahan-kevitra zany dia miezaka ifehan'ny tinady ao anatin'ny totra sy tinadiny fividianan'entana mba tsy hiakatra loatra ny vidim-piainana. Nosoritan'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny banque foiben'ny Madagasikara ny loza voajanahary izay nampiana ny tolotra eo amin'ny vokatra sasany toy ny vary, eo ihany koa ny fiakarabidin'ny vokatra avy any ivelany. Manana ny andraikiny zany ao anatin'ny fifehezana ny fiakaran'ny vidin'entana io. Ao zany ny andraikitra banque foibe na zavaika anareo tsara izy teo hoe mikasika ny kirakira-bola no tena ezaka atao. Fa eo koa zany ny ampahany ary amin'ny tolotra. Satria raha ohatra ka tsy ampy le tolotra na inona mihoatra amin'le tinady zany dia isy koa zany ny pression amin'ny fiakaran'ny vidin'ny entana. Ny ezaka zany eo amin'ny lafin'ny ara économique akapobeany dia tokony mampitombo ny tolotra eto amin'ny firenena na inona entana mba ahafahana manome fahafahampoan'ny tinady. Voalaza fa tsy tokony ho hisy fiantraikany eo amin'ny tany zanabola eny anivon'ireo banky izany fanapahan-kevitry ny banque foiben'ny Madagasikara izany.